miarabantsika rehetra natratra pasika 2024 atao anatin'ny fandarana fiarovam-pirenena isika toy ny mahazatra isaky ny alahady voalohany volana anarana izay fandarana fiarovam-pirenena izay ety amin'ny lalam-pirenena fafito no misy anay amin'izao fotoana izao vao mivoaka kelina Antananarivo izany hoe alohan'ny hidirana ny tanàna Ambatofotsy satria dia tazana aty ireo zandary eo anivony foibe fitsarana ny fiarakodia na ny DGSR izay manao ny fametrahana ny fitandrona ny filaminana eny an-dalana eny ao anatin'ny fetin'ny pasika toy izao dia marobe ireo olona mifamezivezy mampiasa ny lalam-pirenena miditra sy mivoaka ny Antananarivo fotoana ihany koa entin'ny fianakaviana mandeha miaraka mitsangatsangana rehefa fotoana ny pasika toy izao ankoatrany eo anivony polisy-pirenena izay mametraka ho laharam-pamena mba tsy hisiany lozam-pifamoivoizana mandritra ny pasika izay dia manana ny anjara asany ihany koa eo anivony gendarmerie-pirenena ao anatin'ilay hoe paka sans accident izany hoe pasika tsy misy lozam-pifamoivoizana iaina ny vahoaka izay mpampiasa lalana rehetra ho andry zareo eo anivony foibe fitsarana fiarakodia araka izany dia tazantsika izao sady mampianatra izy ireo manentana an'ireo mpandeha ihany koa no manao an'ilay contrôle inopiné izany hoe fitsiriana tampoka ny fiara eny an-dalana eny ny antony dia mba ahafahana misoroka ny loza ho an'ireo mpandeha mba tsy izy hoe tampoka eny an-dalana eny ka mety ampidi-doza ho an'ireo mpampiasa fiara tsy vitany hoe mampijanona fotsiny izany izy ireo fa tena savaina mihitsy ny taratasy eny jerena ihany koa ny fiara amin'izay tokony ho jerena eo ankoatr'izay dia entanina ihany koa ny mpandeha kodiaran-droa na mety hoe bisikileta mba hisoroana izay loza izay izay no fanadihadiana ho arahantsika mazava ho azy hoe manahoana izany fiatrehana ny fifamoivoizana rehefa fetin'ny pasika toy izao ny tapany faharoa kosa dia hoentinay any Moramanga ianao satria Moramanga dia toerana isiny ilay tetika asa santatra eo anivony gendarmerie-pirenena manampy ireo ankizy sahirana tsy afaka mianatra dia ampianarina ny gendarmerie volavolaina sy beazina iantohan'izy ireo mba ho tafita amin'ny fiainana indrindra fa afaka hivelatra amin'ny sehatra hafa ireo ny fanadihadiantsika amin'ity alahady ariva faharoa amin'ilay hoe mitandrema aza manao tsy tokony atao ao anatin'izay zany efa hoe aza misotoka rehefa ampiasa ny tolo mailomailo lalandava ao anatin'izay mailomailo lalandava zay dia mazava tsara ny hoe tsy haitsika hoe avaizany loza mety nareo dia mitandrina hainy olona daladala dikan'izay zany atao folo maso na mandeha tombotra ianao na mampiasa ary ny fahatelo lehibe indrindra dia ny hoe mandeha fera lalandava manana anjara asa lehibe amin'ny fandrindrana ny fifamoivoizana manampy ny polisy-pirenena ny zandary ankoatra ny asa fampandriana fahalemana sy fampanajana ny lalàna misy eto Madagasikara matetika dia somary mivoaka kely ny renivohitra eny amin'ny lalam-pirenena ireny no ahitana ireo zandary manao ny PR na koa ireo motara manao ny fitsiriana tampoka rehefa fotoana ny pasika toy izao maro ireo mifamoivoy sy mampiasa lalana ka amin'ny alalan'ny dispositif manokana mihitsy no entiny zandary mandrindra ny fifamezivezena indrindra fa misoroka ny loza mety hitranga ao anatin'ny hetsika paka irendoza na paka sans accident volana maromaro melono efa homanina ny paikady rehetra ho an'ny dispositif manerana ny nosy rehefa fotoana ny pasika toy izao ka isany mandray anjara feno amin'izany ny eo anivony foibe fitsarana fiarakodia tarihan'ny jeneraly Tsitambala ny Xor lehibe any fibaikona ny DGSR miantoka ny fitsiriana sy ny fahatomombana ireo fiara mifamoivoy eny an-dalana eny misoroka ihany koa ny loza ary manao ny asa fanentanana teboka telo lehibe moa zany raha fitinina ny tena asa taona eny amin'ny arabe manara-maso ny fanajana ny lalàna mitsirika ny lafiny rehetra ara-teknika ho an'ny fiara ary ny fahatelo lehibe moa zany dia ny fampianarana sy ny sensibilisation fanentanana ny fampiasa arabe moa zany mba hanaja ireo fepetra rehetra izay ho fiarovana ny aina zany amin'izay fizivezivezeny zay ka amin'izao fotoana ny pasika zao dia
maromaro ireo toerana zany izay anaovan'ny DGC ran'izay asa contrôle inopiné zay, ireo toerana izay avoriana vahoaka sy indrindrindrindra le toerana be mpampiasa amin'ny fivezivezena. Ohatra zany ny RN7 izay fantatsika tsara fa misy an'ny toerana Ambatofotsy dia makany be dia be le mivezivezy ny manao vakansa mamonjy an'izay faraparan'ny herinandro zay ny Antsirabe sy ny sisa. Eo ihany koa ohatra ny RN2 izay samy malalitsika fa be dia be ny mamonjy an'ireny toerana izay fanaovana faraparan'ny herinandro rehefa fety sahala am'izao. Ny RN9 koa ohatran'izay ny RN4 moa mazava ho azy dia toraka izany ihany koa ny any amin'ny faritra rehetra ankoatry ny eto Antananarivo samy manana an'ireny toerana izay fitsangatsanganana ireny dia manamafy zany ny hetsika an-dalambe ny foibe fitsarana fiarakodia amin'izay fanentanana indrindrindrindra sy fisavana an'ireo resaka lafiny ara-teknika mba tsy sehon-dozy zay ary indrindrindrindra moa zany fanaraha-maso ny tontolon'ny taratasy tokony fanaraka amin'ny fiarakodia. Miezaka mihitsy moa zany zahay eo amin'ny foibe fitsarana fiarakodia ary manentana sy miara-miasa ihany koa amin'ireo mpitandro filaminana hafa toy ny polisy sy ny gendarmerie moa zany mazava ho azy mba hitsongoloka sy hitrandraka an'ireny fandikan-dalàna isan-karazany ireny. Zavatra misy moa zany ny loza azo lazaina hoe kabarin-janahary izay ny lazana azy satria raha ny momba n'iny loza tany Manjakandrininy manokana fiara tena nahavita ny contrôle technique ara-dalàna le fiara fa teo amin'le olana ara-teknika tsy nampozina moa zany satria nanao ny expertise tany ny DGCR dia nipoaka tampoka ilay ballon izay azo lazaina hoe resaka amortisseur tamin'le fiara zany dia rehefa mipoaka iny dia zakan'le fitohana satria nitongilana tampoka le fiara zay no natonga an'le conteneur tapaka hatramin'le twist lock zany hoe ilay famikirana conteneur mipetaka amin'le tomobile zany tonga dia nandeha amin'ny fotoana ny fanenany amin'le fiara anankiray. Zavatra ohatr' zany fandaharan'Andriamanitra tsy hampozina nanazanina tsy zany eto zany dia efa manentana antsika rehetra na ny olon-tsotra na ny mpampiasa fitaovam-pitaterana na kodiaran-droa io eny fa hatramin'ny bisikileta eo ihany koa moa ny kodiaran-efatra toy ny fiara sy ny sisa reto afatra telo reto koa miangavy antsika rehetra voalohany indrindra aokatsika samy hitandrina manjakarivo ao anatin'izay fitandremana zay misy zavatra roa, misy ny lalàna mandidy sy ny lalàna mandraro ka io mitandrema io zany dia anafarana antsika hoe aza manao ny tsy tokony atao be dia be zay zavatra zay ary manaova ny tsy maintsy atao sy ny tokony atao. Ohatra zany bisikileta raha andeha hariva sy ho jiro ho antsika mitondra kodiaran-droa manaova an'ireny fitaovam-piarovana isan-karazany ireny ho an'ny hoe aza misotro toaka sy ny aza mandeha mafy anisan'le hoe aza manao ny tsy tokony atao. Teboka faharoa lehibe dia ny hoe mba mailomailo mandrakariva zany hoe ao anatin'izay ny loza tsy hampozina fa hafa mihitsy ny hoe hitanao avy lavitra sy ohatrany hoe tao anatin'le fahamailona ianao mafarafaratsy ianao manam-potoana na dia segondra vitsy ara miala sy mitsoka zay ny atao hoe mailomailo. Ary ny fahatelo ho antsika rehetra indrindra ny mpampiasa arabe rehetra zany na olon-tsotra na mandeha tongotra dia ny hoe mandeha fera lalandava ao anatin'izay mandeha fera zay ray minitra ray segondra tsy hampozina dia mety efa hahafaty zay ve ny andaozanao ny tany sa le ray segondra nandeha feranao anohizanao ny fiainana. Ahitana ekipany foibe fitsarana fiarakodia avokoa rehefa mivoaka ny lalam-pirenena rehetra tsy ny eto Antananarivo ihany fa misy fandraisana andraikitra avokoa manerana ny nosy izany hoe manampy ireo zandary izay efa mentsehatra tsy ekenany tsy fanarahan-dalàna ohatra fiara tsy vita visita na fiara efa lany taratasy fiara misy tsy fahatohom-banana
na ihany koa sofera mety mamo izay ampiteradoza. Tsy vitany misava taratasy ny fiara fotsiny izy ireo fa mijery amin'ny antsipriany ny fahatomombana ny fiara mifamezivezy. Tena jerevanay de l'organe de sécurité rehetrarehetra manomboka any amin'ny direction, freinage, pneumatique, transmission sy ny suspension. De raha misy an'le tsy fetezanareo organenareo inona ny fepetra raisinareo ny vina ataonay saisisenay papier dia menay contravention izy mba hanamboatra an'le zavatra tsy mety dia rehefa vita zay dia hoentina any alabiny tomobile verifienay indray mandeha le zavatra nasenay nambarina dia raha vita moa iny dia averinay kaza. rehefa tsy tomomba na ny fiara na tsy manaja lalàna ny mpitondra sy ireo mpampiasa lalana dia mety hiteradoza ka antony anaovany DGGR fanentanana ihany koa mandritra ny hetsika rehetra ataony. Assurance zany miantokany sia mahatonga anay sarotana amin'io. Ary tarifolaminana manao contrôle resaka assurance moto dia fahaizana moto tokony sy ahitana fofonary foana anao dia mora satria aina tsy ananapira. Efa mitondra moto zany mitandrina raha tsitsika fidaran'io carrosserie tena efa soroana an'iza ho aby aleo tsika mitandrina vatsy ho aby fotoana tena hitandremantsika amin'ny resaka familiana fiarana. Bebe ny adaladalana ohatra entinareo hitandrema egal laza manao tsy tokony atao ataovy ny tokony ho atao. Faharoa mailomailo fitsainy lozy. Fahatelo sady farany mandefera lalandava mandehana amin'ny antonony dia manaova fetsambatra zay fiara telo no tsy tomombana tamin'ny fandalovanay tety Ambatofotsy nandraisana fepetra avy hatrany tsy misanga mihitsy ireto zandary eo anivon'ny foibe fitsarana fiarakodia ireto. Tafiditra ao anatin'ny fampianarana ihany koa ny fanorona ny tokony atao rehefa eny an-dalana eny, indrindra fa ny lalàna mifeny fitondrana fiara amin'ny teny vahiny izay voafetra ihany na ny fanaovana vitre fumée tsy natao an'olona rehetra. Ity nefa tsy autorisation de mise en circulation provisoire. Dikan'izay zany efa en situation illégale talohan'izay ny modèle numéro 1 nakanany ity tsy haitsika na tamin'ny 2023. Ny telo taona zany ianao nandehandeha tsara dalàna ampy anasazinanao sahary zay. Faharoan'izay ty vitre fumée ty dia ianao nahazo an'ity hoanay zay tokony andraikitra zany voalazan'le lalàna seule l'autorité habilité ozy izy à délivrer l'autorisation. Le vitre fumée dia le ministre du transport. Zay zany mialatsiny aminao fa sy tominay autorisation dia miangatanao ametaka an'ity dia message zany ianao amin'izay karazany zavatra anakoro zay. Fahatelo message mandehana amin'ny antonony dia atsaona lebetanremo amin'ny circulation masika be mihitsy nitoza amin'izao zay Entitra ny zandarmarim-pirenena amin'ny ady amikolokoloka tsy ekenany fanaovana tsolitra na amin'ny mpiasa izany na amin'ireo mpampiasa lalana rehetra. Matetika dia ny contrôle inopiné no atao mba ahafahana mijery ny zava-misy marina. Para stabilisatrice tsy mifitsy roatine fatrikafiny.
para stabilisatrice-nao tsisy mipetaka mila fanisena apetaka foana na apetaka zay zay ny ilana azy. Dia faharoa le rotule-nao ary amin'ny à droite fatika finy any tsivotsofa maty rotule io dia misy fatera ao satsy ilaina zany ao ambo dia fenisi ao anatiny izao koa aksany io toblisea dia vao io aloha dia jerena. Panao contravention ty zao avy ny zavatra hitanao aty ny zavatra tsy mety amin'ny tomobilinao barre stabilisatrice io hitanao le barre fixe io raha io amin'ny gauche ao dia rotule barre d'accouplement amin'ny droite le avancé fimile ao da mbo asoloa io soloana io ao dia hitanao le cabochon le jironao arera gauche io vaky io soloana koa io ao dia rehefa vita zay rehetrarehetra zay dia hoentin'iny alarobia ny tomobile rehefa visite technique alarobia jerenay ilay hoe vita ve reto zavatra reto dia averina am'se reto papier reto averina am'se reto carnet carte grise ao iarnese ankoatr'ireo dia mirotsaka antsehatra ihany koa ny eo anivon'ny zandary manerana ny fiara-padidiana rehetra ka raha ny CRGN Antananarivo no hojerentsika zandary dimanjato no loetsehana miparitaka amin'ny toerana rehetra ifamezivezeny fiara sy ny olona maro mba ho fanamafisana ny fiarovana azy ireo sy ho firindrany fifamoivoizana ihany koa. Ho an'ny zanaky felana rehetra raha bravo le miteny manahoana ny firindran'ny fifamoivoizana amin'izao ray tenenako izao. Ny antony party mpiasa tamiko teo filanany fafa any anaty réunion mensuelle fa RS ny nataony tamin'ny radio telefôna anao. Satona moa zany misy an'le hoe pas sans accident ity samy manatanteraka an'io mpitany filaminana indrindrindrindra fa izahay atao amin'ny Gendarmerie-Pyrénéenne sigana manokana ny avao amin'ny fari-piadidia Gendarmerie atao Antananarivo sy ny vontopilovana Analamanga satria rehefa misy ny pas sans accident zao mitanjona dia ny fanatanterahana sy fankalazana ny fety herendoza sy ao anatin'ny filaminana. Noho izany nefa maro ireo asy miandry mpiansehatra rehetrarehetra ao anatin'izany ny fifehezana ny fifamoivoizana satria ferahantsika malala maro ny fiara mifamezivezy maro koa ireo olona mamonjy karazana fety aman-danonana dia eo zany no manatateraka ny asa fisorohana no voalohany indrindra manao ny fitsiriana ary koa manatateraka ny fijerenany fandikan-dalàna sy ny fioaram-pefy ny tanjona amin'izay zany dia ny fahavitan'ny fankalazana ny fetin'ny Paska herendoza sy ao anatin'ny filaminana dia toerana nisy toam-bovo maro mihitsy satria maro ireo fety aman-danonana nisy teo misy ireo fiara mifamezivezy miaka-midina ao koa ireo fiara mijanona ireo mamonjy fety ny olona maromaro no vezivezy eo ao anatin'izany zany dia
dia tsy maintsy mandray andraikitra ireo anivon'ny gendarmerie-pirenena amin'ny fandaminana ny fifamoivoizana aloha voalohany indrindra mba tsy hisy fitohanana ao anatin'izany koa dia tsy maintsy manara-maso amin'ireo toerana misy fety aman-danonana mba hisorohana ny fioaram-pefy sy mba hampirindra ny filaminana rehetrarehetra. Manaraka izany dia nandalo eto amin'ny barage eto amin'ny Ambodibao Anjomakely Jiatsika eto amin'ity toerana ity moa zany dia nasiana barage mihitsy. Ny tanjon'ny baragetsika moa zany dia fanetanana sy fampatsiahivana an'ireo mpitondra fiara hoe maro ny fiara mifamezivezy ka hampatsiahivana ny fitsipifezana rehetrarehetra ny fitsipiky ny fifamoivoizana ray zay. Manarak'izay koa fampatsiahivana ry zareo ny tsy tokony andehanana mafy satria maro no mampiasa ny lalam-pirenena mandritra an'izao fety zao. Eo ihany koa misy ireo zay mety hikitika ny zava-pisotro mamamo dia hampatsiahivana anazy sy entanina hatrany izy ireo anaraka an'ilay fitsipiky ny fifamoivoizana. Dia manaraka teo koa moa nitatsika tery ambany tery zay eo amin'ny sampanana miazo any Ambohijanaka. Eo indray zany dia torak'izay ihany koa maro ny fifamezivezeny eo mety misy ny toy Ambohivohy fa ireo manao fandaminana sy fandrindrana ny fifamoivoizana. Fa eo ihany koa izy ireo dia olo sy taitra raha sanatry izy zany misy ireo eny an-dalana ireo ho an'le élément planche eny misy tojo fahasahiranana sanatria vavana misy ny fioaram-pefy ataon'le olona mivezivezy dia afaka miantso soamantsara ny zareo izy tonga dia manatateraka mandra-pahatongan'izy ireo zany mandra-pahanina izy manatateraka ny volon-tsaitaitra ho an'ireo élément eny an-dalana. Fa misy moa zany ny dispositif mampakasazaky sy tao anazy zay avant pendant après dia mandritra an'le fankalazana ny fety eo amin'ny ivony zany efa misy isaky ny 100 metatra farafahakeliny efa misy mpitandro filaminana foana. Ireo zany dia manao ny fandrindrana ny fifamoivoizana sady manara-maso mety ho fioaram-pefy ary mampatsiahy ihany sy manentana an'ireo olona amin'ny fomba fitondratena sy fananana ny fitsipifezana ho an'ny fampiasana ny arabe. Miasa andro sy alina ireo zandary efa nanomboka ny alatsinainy fiandohany herinandro masina no nanaovana ny hetsika itoy aorinan'ny Pasika ny asa fanadiovana. Raha ho any alatsinainy Pasika kosa zany hoe raha pitso amin'ny 4 maraina izy ireo no efa hiantsehatra eny an-kianja ary tsy hijanona ny asa raha tsy efa tapomody avokoa ireo olona mpitsangatsangana. Farany kely zandary 5 amin'ny toerana iray misy ny mampiena ny taham-pandehana ny fiara amin'ny alalan'ny barazo toy ity hitatsika eto ity. Misy kosa ireo manao fanentanana amin'ny izay tokony ataony mpamily eny an-dalana eny mba samy azo tombotsoa avokoa na ny mpandeha na ihany koa ireo mpiasa ao anatin'ny fety ny Pasika toy izao fety firavoravoan'ny mpianakavy. Saka fifamoivoizana tsy tirahan-dozy fa misotro any ny fandehanana izao ny fandehanana mafy ny fisotroana zavatra misy alcool eo anatin'ny famolina tsy azo atao. Tsara tsy neny an-dalana ihany anefa no amafisy ny zandary fa eo ihany koa ny fiarovana isaky ny elakelan-trano indrindra ho an'ireo olona lasa manao fety ivelana Antananarivo. Matetika mantsy rehefa fety ny Pasika toy izao amin'ilay olona mandotokan-trano iny no manararoatra ihany koa ireo mpanao ratsy hialana amin'ny resaka vakitrano noho izany. Tanjona fifamoivoizana mirindra vahoaka voaro zandary miasa ampilaminana lavitry ny kolikoly. Ao anatin'izao fanavaozana izao manatsara trany ny fomba fiasa
ny ho anivo ny hery fiarovana sy ny filaminana mifarimbona eo amin'ny fampandrinany filaminana mandritra n'izao fety ny paska izao ka tsy ny polisy na ny zandary ihany no mandrindra izay fifamoivoizana izay fa manana ny anjara asany ihany koa ny tafika malagasy izay manao ny fisafona amin'ny toerana maromaro ato anaty ny Antananarivo renivohitra toy izany ihany koa ny fanampiana any amin'ny faritra hafa manerana ny Osiana. Raha izay no asany zandary amin'ny fandrindrana ny fifamoivoizana sy ny fiantohana ny filaminana eny an-dalana eny hoentinay aty Moramanga kosa ianao ao anatin'ny fanadiadiana manaraka. Fantaro fa hatramin'ny taona 2024 no nanana tetikasa sehatra lehibe anampiana ireo ankizy sahirana tsy afaka misitraka ny zony noho ny tsy fampiana eo ampelantanany iray aman-dreniny ho an'ireo ankizy ao Moramanga ny Gendarmerie amin'ny alalan'ilay tetikasa santatra mba ho fanomezan-tanana ny mpiarabelona. Ao anatin'izao fanavaozana izao radio manatsara ny fiara-miasa mipaka amin'ny vahoaka ny zandary ka isany aneon'izy ireo izany ity tetikasa santatra izay miorina eto anivon'ny foibe ny sekoly ambony ny Gendarmerie Pirenena. Colonel, manahoana amin'ny ankapobeny ity santatra ity eto anivon'ny sekoly ambony ny Gendarmerie Pirenena? Ny tetikasa santatra dia tetikasa forona tamin'ny taona 2020 sy 2024 natao mba hanabeazana ny ankizy eto Moramanga. Ny ankizy izay tsapa fa tokony hianatra nefa tsy manana ny enti-manana ny ray aman-dreniny dia tafiditra ao anatin'ilay tetikasa santatra. Ao anatin'izay inona avy no tolotra amena azy ireo amin'ilay hoe fianaran'izay izy ve raha ohatra ka hoe nijanona tany amin'ny taorina amin'ny BPC na tsy fantatry mety hoe tany amin'ny CP sa manahoana ny fepetra zany hoentinareo andraisana an'ilay ankizy? Misy ny ilay izy moa zany fantarina ny avy ny fianarana ny vitany dia ampiana izy raha mbola vonona. Misy taranja maro ampianarina azy aty. Misy an'izany ny kanikoto, fambolena SPP, misy ihany koa ny lomano, teatra, misy fampianarana fahalalam-pomba. Izany hoe tena fanabeazana amin'ny ankapobeny mihitsy zany no entina amin'ireo ankizy ireo? Fanabeazana amin'ny ankapobeny mba olom-banona izy ary fanabeazana ihany koa mba tsy manjary mpandika lalàna izy rehefa lehibe. Raha jerena amin'izay hoe zavatra ianaran'izay ny koa ohatra ny hoe tonga dia ho taritinareo ve ny ankizy ao anatin'izay mety hoe asa irindry zareo rehefa ny aoriana any arakarak'ilay fanofanana mena azy ireo aty izay? Mena amin'ny fanofanana izy dia malalaka ny fanaovany fifaninanana. Mety afaka miditra ho zandary izy arakarak'ilay safidy zany ao. Afaka miditra ho polisy na mpiambina ny fonja na hanao mpampianatra malalaka. Fa omena anazy zany ny fanofanana dia eo izy manao ny safidy. Manahoana ny resaka fitsipika colonel beazina amina hoe fiainana zandary ve ry zareo rehetra sa manahoana? Tafiditra ao anatin'ny fanofanana azy koa moa ny fanajana ny fitsipika, fametrahana fitsipika. Dia isan'ny hoe beazina amin'izay zany izy ireo mba hay hanaja ray aman-dreny, hanaja olon-dehibe ary hay hanaraka fitsipika. Ny tena natonga ny Gendarmerie Pirenena nanao an'izao zavatra izao ao anatin'ny fiara-miasa amin'ry zareo mpiara-miasa aminareo ara-tafika reto ihany koa.
Ny anton'izao moa zany dia mahatsapa ny gendarmerie-pirenena fa rehefa andraikitra hatramin'izay manana didy amin'ny fiarahamonina, manana didy amin'ny vahoaka manodidina, dia izay no mahatonga an'ilay fandraisana anjara zany amin'ny fampianarana ny ankizy mpiray tanàna, mpiarahamonina eto Moramanga tahaka an'izao. Ny manohana an'io moa zany dia ny gendarmerie-pirenena malagasy dia misy ny fiarah-miasa amin'ny DGC moa zany frantsay aty amin'ny sekoly. Fitsinjovana ireo ankizy sahirana tsy vitany iray aman-dreniny intsony miantoka ny fianaran'izy ireo no antom-pisia ny tetika asa santatra izay isiany fiarah-miasa ihany koa fifanampiana eo amin'ny tafika malagasy sy ny tafika frantsay. Raisiny zandary manontolo ny fiantohana ny fianarana ireo mpianatra ireo eny anivon'ny sekoly, izany hoe mianatra toy ny any ampianarana izy ireo ary manana mpampianatra manokana misahana azy eo amin'ny lafin'ny fanabeazana izay. Eto anivon'ny ESGN ihany izy ireo no mianatra. Misy arak'izany ny mpampianatra sivily, misy ihany koa ny mpampianatra zandary amin'ireo taranja atao. Maimaimpona avokoa ny fandraisana antanana ho an'ireto ankizy ireto. Tamin'ny taona 2012 mbola nanao andrana tamin'izay ny gendarmerie nisy 20 ireo ankizy no safidiana. Ny andiany faharoa kosa niakatra 20 ireo ankizy ireo, avy eo dia niakatra 20 ary amin'izao fotoana izao ao anatin'ny santatra faha-efatra dia misy 30 mianadahy izy ireo no volavolaina sy beazina ato anatin'ny santatra izay. Vao miditra ato amin'ny sekoly, vao miditra ato dia ampianarina aloha zareo ny disiplinina, ny fitsipika ara-miaramila, tsy hoe hitambasy fa mba manaraka an'le fitsipika miaramila, fomba famindra, ny jeriatrika ohatra sy ny atrika vy atrika havanana dia manao famindrana tena hoe miaraka zany milahatra rehefa mandeha makany amin'ny salle fampianarana, fa tsy hoe mandeha manao izay tiany atao na hoe misy inona. Zay zany ny ray volana voalohany tena fampianarana zareo izay ordre série zay filazana azy amin'ny miaramila. Reto ankizy reto moa zany dia nalaina tany amin'ny alohan'ny idirana tato amin'ny santatra dia nalaina tany anatin'ny tany amin'ny fokotany 12 teto Moramanga. Izany hoe ny fokotany no manome ankizy 9 isaky ny fokotany dia izahay avy eo no midina ny toerana maka 3 ankizy 3 isaky ny fokotany. Izany hoe ankizy sahirana izy ireo eny anivon'ny fokotany. Dia ho fanampianany zareo zany samy manana fiarahamonina na tongavany tato. Misy ny tena hoe desaina dia misy moa ny endriendry dia tsy maintsy atao zany izay ampitovy ny toe-tsain'izy rehetra ireo. Tezaina zany izy rehetra mba hanana an'izay fahaiza-miaina, fahalalam-pomba zay. Misy amin'ireo anankiray isaky ny promotion voafonja anankiray amin'izy tsy ampy taona zany na vitany sazina dia alaina misy fiarah-miasa zany amin'ny fitsarana sy ny santatra manana izay fitondran-tena mba hidirana ny fiarahamonina sy hananany fahatokisa-tena zany miaraka amin'ireo ankizy raman'ireo dia hitanao mihitsy hoe tena miova ilay ankizy miala amin'ilay toetra ratsy miteo aloha zany. Tezaina izy ireo mba ho lasa olom-banona zany, fahaiza-miaina, hanana fahaiza-miaina, fitondran-tena mendrika, ampianarina, miazina mba hiomana amin'izany hoe ahoana zany fiainana ao amin'ny tontolo ny sehatry ny asa zany aorianao. Ialany zareo fa zareo manala ny tenany zany anatin'ilay fahasahiranana sy ahafahany manampy ny ray aman-dreniny ao aoriana kely tapitra ny 10 volana mandritra ny satria 10 volana ny faharetan'ny fampiofanana eto amin'ny sekoly dia mahazo diplôma zareo, mahazo certificat dia misy zany miverina mianatra ho an'ilay tsy ampy taona satria 14 taona ka hatramin'ny 20 taona no alainay dia misy ny miverina mianatra. Misy partenaire zany zay. Tsy mipetraka eto amin'ny ESGN ireo ankizy fa ny fampianarana azy ireo no raisy ny gendarmerie antanana mba hanamora ny fanomanany ny hoaviny any aorianany. Fanefena azy ireo ihany koa ho lasa olombanina sy anana fiainana mendrika no tena tanjo ny gendarmerie, indrindra fa mba analana azy amin'izay ho mety ho voasarika amin'ny zava-dratsy eny anivon'ny fiarahamonina eny, izany hoe ampianarina fahaiza-miaina ary ny fitsipika mifehy
ny miaramila ireto mpianatra ireto. Mandritra ny 10 volana no amolavolana ireo ankizy. Rehefa mavita ny dingana rehetra izy ireo dia misy olo ankizy hafa indray, izany hoe mandeha indray ny fifantenana eny anivony fokotany. Ry zareo tompon'andraikitry ny fokotany no misafidy an'ireo ankizy saingy tsy mionona amin'izay akory leo anivony Sandary Marifa mijery ny antsiprian'ny fiainan'izy ireo ary midina ifotony mihitsy manadiady amin'ny ankizy tokony isitraka nyity tetikasa santatra ity. Miompana kokoa amin'ny taridalana amin'ny asa ampianarina ireo ankizy arak'izany manodidina ny 12 ka hatrany amin'ny 20 taona ano any ireo mpianatra ireo. Misy 12 ny taranja ianarany ankizy, fampianarana amin'ny teny malagasy sy ny fiteny frantsay. Iray amin'ireo taranja ny anaran'izy ireo tamin'ny fandalovanay teto anivon'ny sekoly ny teatra. 1, 2, 3. Oh, attention, hein? Vous voyez bien? Ah ouais. 1, 2, 3, stop! Voilà. Merci déjà. Misy fampianarana teatra ihany koa omenandreo mpianatra ireo. Inona le tena hoe mazava-dehibe ampianarana azy ireo an'izay dia manao lasaona ny fandaharam-potoananareo ato mifantoka amin'inona kokoa zany izay fampianarana izay. Ny teatra zany ampianarana azy aloha hoe inona le teatra, kolotsaina izy io, dia zavakanto koa ny teatra, dia ampianarana azy mba hitiavany sy hiainany ao anatin'izay kolotsaina sy zavakanto izay. Fa ny atao misantatra zany dia amolavolana azy mihitsy le teatra, satria ao anatina teatra ahafantarany hoe izy inona ny hery ao anatiny, ahoana ny ahafahany zany mihetsika miatrika zavatra anankiray ho an'ny hoaviny, dia ao anatin'ny teatra ny anarana izay. Ao izy mahafantatra izay hoe izy ny confiance en soi sy ny estime de soi, ampianarana azy zay ny voalohany indrindra, satria ankizy anomana ny avenirany izy ireo, dia mila zany ampianarana ao anatin'izay zandritra ireo izay ny savoir vivre, ny fahaizana fahalalam-pomba, ny fahaizana miaina, ny fahalalana ankapobeny, zany rehetrarehetra zany taimy manay ao anatin'ny teatra anampy azy eto mandroso any anatin'le hoaviny. Manaona fahitanao fandraisan'izy ireo indrindra raha miresaka tsika amin'ilay hoe amin'ny teny vahiny ny zavatra ampianarana azy io. Voalohany aloha sarotsarotra ihany, satria zareo zany miandry hoe ity fampianarana teatra ity dia amolavola zareo ho mpilalao matianina, dia nisy natahotra, nisy tsy sa mihitsy, dia ao anatin'le teatra koa nefany mampiasa teny roa, sady manao teny frantsay no manao teny malagasy, mba ahafahany zareo koa zany manana vocabulaire be dia be eo amin'le senatra iainany zareo. Dia rehefa nanontaniana izy hoe azo nareo ve le teatra, mety aminareo ve le teatra, dia ny sasany nanaiky, ny sasany tsy nanaiky. Tao anatin'le izy koa nefany hita ihany le hoe tian'le teatra, mety afe mihitsy ho mpilalao matianina, fa ny tena tanjona moa zany atao misantatra dia hoe ahafahany zareo miatrika ny fiainany, dia maka an'ireny izay hoe ny fifantohana, hoe nareo nge rehefa hoe manao demande d'embauche ka misy ny entretien, ahoana ny anasorana le tahotra sy alia ao anatinareo dia any anaty atelier an'le teatra izay miditra ao anatin'izay. Isaky ny afrina eo zany nareo
manao an'ity séance na théâtre ty raha hoe ny fandaram-potoana amin'izao? Manana adiny 4 isan-kerinandro ny groupe anankiray satria zareo groupe anankiroa zany hoe adiny 5 zany raha natambatra. Efa voarindra ny fotoana ahafahan'ireo ankizy mamaky boky eto amin'ny tranomboky eto anivon'ny sekoly mba ampitombo ny fahaiza-manaon'izy ireo ao anatin'izany setry ny fianarana ataon'izany. Misy amin'ireo ankizy no sambany vao mahalala izany hoe teatra sy ny tontolon'izany ka tena matsiaro ho isan'ireo ankizy tsara vindana tafiditra tato anatiny santatra teto. Anisan'ny mpianatra eto amin'ny santatra nareo ho anao manokana zany zao manahoana ny fahitanao miainana tato hatramina mpianatra anao teto? Raha eo aminah manokana zao tato ny nahaizako ny resaka karady. Maromaro koa ny taranja atao. Misy ny mécanique auto, informatika, mampianatra fambolena sy fiompiana. Dia misy koa ny fianarana lalàna. Dia taloha tsy mahafantatra hoe ohatra ny ahoana fiaina gendarme. Dia niditra tato dia maharaka ny fiaina gendarme. Dia izaho moa nanao concours na gendarme. Tato amin'ny santatra nahafantarako hoe ohatra hoe tsara amin'ilay gendarme. Dia izaho tsy maintsy hoe mba hanandra nanao concours. Ohatra ny ahoana zany hoe atao biblioteka tsika zao, ohatra ny ahoana le manao théâtre indray, rehefa inona ihany koa no mety hoe mandeha mamakimaky boky ato? Le anay zao isaka zoma hariva dia efa mivoaka ny progression. Dia fantatra ny progression latsinainy dia arakaraka ny progression ny ahafantarana hoe zao ny famakiana boky. Ny théâtre manao tianao ve sa tsy tianao le mianatra théâtre? Taminah manokana zao tamin'ny zaho nanao théâtre voaloha dia ohatrany hoe tsy sasa matatahotra dia kely izy tsara be rehefa tafiditra ao anatin'ilay izy. Efa nandrenizara ohatra hoe nanao mpilalao fototra na ohatr'izany ve sa tsy mbola nanao izay? Efa nandrenizara momba an'izay aloha. Inona nataonao tamin'izay? Tamin'ny Christmas ohatra. Dia indray anjara ohatra hoe resaka Josepha. Ary ndry manahoana mahafinaritra be ilay théâtre? Ie, tena mahafinaritra be. Inona no mahafinaritra ao anatin'ilay izy? Mahafinaritra be ilay izy satria tamin'ny voalohany zao raha tamin'ny fiainana mbola tsy tato zany dia tsy mahasambiseho olona na miresaka amin'olona satria le menamenatra zany mbola tao anaty ny fatahorana koa. Fa tao anatin'ilay théâtre dia nafantatra hoe iza marina dia ina zavatra tena tokony vitako sy zavatra tokony hoe avoakako zany ety anatiko aty tokony hoe hita. Manahoana ny ambiance ny fiarahanareo samy ankizy indray atao amin'ny santatra? Mahafinaritra satria mifankatia zay le mifankahazo koa. Ianao sao mpiasa veto? Ie. Inona mba nofinofinao any zany rehefa lehibe any? Nofinofiko dia tonga pénitentiaire. Ahoana fiaina gendarme dia niditra tato dia maharaka ny fiaina gendarme. Dia izaho moa nanao concours na gendarme. Tato amin'ny santatra nahafantarako hoe ohatra hoe tsara amin'ilay gendarme. Dia izaho tsy maintsy hoe mba hanandra nanao concours. Raha manahoana tianao ve sa tsy tianao le mianatra théâtre? Taminah manokana zao tamin'ny zaho vao nanao théâtre voaloha ohatrany hoe tsy sasa matatahotra dia kely izy tsara be rehefa tafiditra ao anatin'ilay izy. Efa nandrenizara ohatra hoe nanao mpilalao fototra na ohatr'izany ve sa tsy mbola nanao izay? Efa nandrenizara momba an'izay aloha. Inona nataonao tamin'izay? Tamin'ny Christmas ohatra. Dia indray anjara ohatra hoe resaka Josepha. Ary ndry manahoana mahafinaritra be ilay théâtre? Ie, tena mahafinaritra. Inona no mahafinaritra ao anatin'ilay izy? Mahafinaritra be ilay izy satria tamin'ny voalohany zao
raha avy tamin'ny fiainana mbola tsy tady zany dia tsy mahasamy seho olona na misaka amin'olona satria le mialaneratra zany mbola tao anaty fatao anatin'ilay teatra dia nafantatra hoe iza marina dia ina zavatra tena tokony vitako a sy zavatra tokony hoe avoaka aby zany tsy anaty tokony eo. Manahoana ny ambiance ny fiarahana samy ankizy le atao misakatra mahafinaritra satria mifankatia ilay kakazo. Anao sorpresa feky. Ina mba nofinofinao ana zany rehefa lehibe any? Nofinofiko dia mitondra pénitentiaire. Sany mpianatra eto amin'ny santatrinareo ho anao manokana zany zao manahoana ny fahitanao miainana tato hatramina mpianatra anao teto? Mianatra maraina sy hariva ary efa voarindra mandritra ny herinandro raha ny fandaharam-potoanan'ireo ankizy eto anivon'ny santatra. Tafiditra amin'ny taranja ianaran'izy ireo ihany koa anefa ny lafi ny famonjena olona na ny sekourisme, zany hoe na dia mbola kely ary izy ireo dia efa ampafantarina sahady ny tranga mety misy eny anivon'ny fiarahamonina eny. Mahita le vato faraka irena zany le mouvement kibony dia tsy manakaiky anao ato fa le vatovato sy tonona le tombony dia sy tombona amizay izy zao rehefa vita zay dia position latérale de sécurité zay matière sahampo ataon'ny école nationale, école supérieure de la gendarmerie nationale. Izy ity tsara ho hainy rehetrarehetra, tsara ho fantatry ny rehetrarehetra ary tsara ho hainy rehetrarehetra satria raha tratrany cas d'accident zany le olona dia tsy maintsy mampiatra an'ilay pratika araka ny mampiasa ny fahasalamananay dia zay zany zavatra niseho teo araka ilay pratika natao teo miankina amin'ilay situation le olona eny amin'ny nivon'ny fiarahamonina. Inona mahazava-dehibe an'ilay hoe mbola ankizy ry zareo dia ampianarina an'izay reto anivon'ny santatra reto? Mahazava-dehibe an'izay zavatra zay dia mbola kely zany zareo dia mba beazina ny ahay momba ny atao hoe fahasalamana, ahay momba ny atao hoe resaka famonjena finjaina amin'ity fianarana resaka finjaina ity zany. Lafi ny zavatra maromaro araka izany no amolavolana sy ampianarana ireto ankizy ireto mba tsy onona amin'ny zavatra iray ka rahatr'izay rehefa mitady asa na rehefa miasa mihitsy azy izy ireo dia mora aminy miaina sy miatrika ny fiainany. Ny lafi ny fiompiana trondro iray amin'ireo taranja ianarana ireto ankizy volavolainy zandary ato anatin'ny santatra ihany koa. Ireo mpianatra mihitsy no mikolokolo sy manome sakafo ny trondro, zany hoe fampianarana arak'asa ihany koa no entina ho azy ireo. Sady fialam-boly kosa no famolavolana azy ihany koa ao anatin'izay fahaiza-manao lafi ny zavatra maro izay ny fampianarana lomano izay tafiditra ihany koa ao anatin'ny taranja anabeazana azy ireo indrindra fa ny fifehezana ny rano
efa voafaritra isan-kerinandro ihany koa ny fanaovana an'izany. santionany ihany anefa ireo narahantsika ireo fa maro ny taranja ianarana mandritra ny fotoana ijanonan'ireo mpianatra ato anatin'ny santatra eo anivon'ny sekoly ambony ny Zandary Maria-Pirenena Moramanga. Efa nisy tamin'ireo ankizy tato no efa lasa Zandary araka ny safidin'ny tsirairay. Tsy voatery mpitandro filaminana ihany anefa no lalana mety izoran'ireto ankizy ireto fa rehefa mahavita ny fiofanana omeny Zandary voataiza araka ny tokony hitezana ny ankizy anana toetra mendrika sy mba hovanana izy ireo dia manana antoka sy fototra ahafahany mijoro amin'ny fiainany ary indrindra fa manana ho avy mamiratra. Zandary Maria manampy ny vahoaka izany hoe tsy mametraka fotsiny ny fitandrona ny filaminana mampanaja ny lalàna misy eto Madagasikara ny Zandary Maria-Pirenena fa mitondra izay fanampiana ny vahoaka ao anatiny fiarahamonina izay hitantsika tamin'ireny fanadiadiana teo ireny indrindra fa nisy santatra izay tetikasa lehibe hoentin'ny Zandary Maria-Pirenena manampy ireo olona sahirana eto Moramanga, manampy ireo ho avy ny firenena rahatrizay ireo tanora na lasivavy beazina volavolaina izy ireo ao anatin'izany hoe fahaiza-miaina sy ny fivelarana eo fiainana izany tsy vitan'izay fa omena fiofanana maro ihany koa mba ahafahany mivoatra hatrany maharaka ny zavamisy eo amin'ny fiainany andavanandro. Hitantsika atao ihany koa fa tsy mandeha ho azy ireny fandrindrana ny fifamoivoizana fisorohana meloa ny loza indrindra fa ny fampanarandalana ao anatin'izay hoe sehatry ny fampiasana ny lalana sy ny fifamezivezen'ny fiara na ireo rehetra izay mampiasa lalana izay hoentin'ny Zandary Maria-Pirenena mitondra hatrany an'ilay hoe miaro sy manampy ny vahoaka izy ireo indrindra ihany koa fa mitandro ny filaminana amin'ny ankapobeny. Tapitra indray ny fiarahantsika manaraka dia loha hevitra hafa no entina aminao makasika ny tafika malagasy. Veloma tompoko.